Lalotsotra arapirala iny nefa nanome endrika ity andro maneran-tany ho amin'ny fahalalan'ny asa fanaovana gazety ity. Lalao basketball sy baolina kitra ny onan'ny ekipa voafantsan'ny Vatomandry sy mpanao gazety teto Vatomandry. Mixta ny ekipa ho amin'ny basketball miakanjo maitso ny tompontrano raha mena kosa ny mpanao gazety tompon-danonana. Nandresy tamin'isa 40:30 ny mpanao gazety na dia efa nivoaka sepotra aza vao afaka nandresy ny tompon-tanàna. Asa izany natao? Teo amin'ny baolina kitra kosa, miakanjo manga ny ekipa voafantan'ny Vatomandry, miakanjo mena kosa ny mpanao gazety. Rono ohatra ny batan'ny mpanao gazety nifandresena, baolina iray tamin'ny fizaram-potoana voalohany, baolina iray ihany koa tamin'ny fizaram-potoana faharoa. Ny ministry ny serasera Ary Laurent Rajasson, izay notrony leben'ny distrika ny Vatomandry nanolotra ny amboara ho amin'ny mpandresy. Fa ho mariky ny mampirala sy ny mampianadà dia natolotry ny mpanao gazety ho an'ny ekipa ny Vatomandry avokoa ireo amboara roa azony tao anatin'ny fair play.